5G Battelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Xinda, un rêve qui se réalise. PV Mix. Il a tout ce qu'il veut, il y a un tout loin de nous. PV Mix, un safety. Ramtad sav absolu massif, ma belle belle main et nous. Un dame d'enzo, va où ta main et nous. Fer 5. Calcium et vitamine A avec une bonne dose de rire. Vache qui rit parce que c'est bon de rire. Monte plus, misem tirun maro azu saftianan. Eh, tonga ni tanava vota matezantola. Stavana fa piasa momba antrano tonga ao. Toy ni rideau métallique sur mesure. Ary akuna itanao ni groupe électrogène, manatanja katsara 650 watts kachamni 10 quoi manasano isai itikani point de vente ami matezatol. Professionnels ou particuliers, découvrez la colle Fédicole SH. Avec la colle Fédicole SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fédicole SH ou colle Fédicole SH pour un bois plus solide et plus fiable. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malgache compte. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. UPRIM, Université privée de Madagascar, vous présente le JT. Kamisi joa mbropolo febroary efatra mbropolo sy joa arivo fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra Dreamine manolotra ny arava tokola sy tokovavy tonga soary ato anatin'ny logité manasanao anaraka izany hatra amin'ny farany indreto ary ireo lohatenim-baovao Nalainy zandary teny mahamasina ny filohan'ny antemirandray aman-dreny foko malagasy rakotondra sou Noel taorian ny fampiresany tamin'ny mpanao gazety mbola tsy fantatra atreto ny antony ny samborana azy fianakaviana maro no niaran'ny fandrodalana ny trano fonenany teny be mahatazana atsofinondry ny maraina teo iray andro monja no nampafantarana ny tompon-trano fa ho arodana ny trano Marbe tamin'ireo voakasika no tsinanana na dia ny antriana ny entana ho an'ny androany aza. Nahafantarana ny fomba fanaon'ny mpitondra rehefa anao raketa maka vola be tsy ara-dalàna amin'ireo mikasa ampiasa voleto Madagasikara ny Rararo Miget hoy Fanirisoa Herinaivo filohan'ny RMDM diaspora mandoa vola an-tapitrisany ariary izay mikasa ampiasa vola eto Madagasikara. Nikasa hatrany ampiasa vola amin'ny ara-dalàna ny Gem Fields niezaka niaona tamin'ny filoham-pirenena hatrany saingy tsy nahazo fotoana. Raikitra ihany ny fiadiana izay tompon-daka ny faritra fahafito eo amin'ny taranja volleyball. Efa misy tonga ireo ekipa avy amin'ireo nosy rahavavy ary efa miomana fatratra koa ireo ekipa hiaro ny voninahim-pirenena. Any ivelany taorian'ny fiverimberenan'ny olana tamin'ny fiaramanidina Boeing 737 Max nanapa-kevitra ity orinasa amerikana ity fa androaka ny tompon'andraikitra lehibe iray ao aminy. Andeha idirantsika avy hatrany ary ny antsipiriam-baovao. Araka ny efa natsidika teo dia nalain'ny zandary teny mahamasina ny filohan'ny antenimieran'ny ray aman-dreny foko malagasy na ny ARFM rakotondra sou Noel taorian'ny ny fampiresany tamin'ny mpanao gazety mbola tsy fantatra atreto ny antony ny samborana azy nampahafantatra ny hetsika ataon'izy ireo amin'ny sabotsy ao anatin'ny fatry ny kianjabare misy vatomasina moa izy sy ny solotenan'ny ray aman-dreny ara-drazana
androany efa nandefasana taratasy fampahafantarana ho izy ireo ambaratonga mpahefana rehetra mahakasika io hetsika io ho an'ny fanavotam-pirenena tsy misy ambadika politika fa entina anandratana ihany koa ny kolontsaina malagasy izany ary ao an'ny fanadihadiana mahakasika izay Efa niandrasan'ny zandary no samborona ary nentina teny fiadanana ny rakotondrasoa Noel filohan'ny antemeran'ny ray aman-dreny foko malagasy io maranio teny Mahamasina taorian'ny valandresaka niarahany tamin'ny mpanao gazety nampitan'ny fandaharam-potoana ny andron'ny sabotsy 24 febroary izao anatanterahana ny fomba tady amerenana ny asim-piandrianam-pirenena tarindreo ray aman-dreny ara-drazana no amafisin'ny fahatongasoa amin'ny fotoana io ireo manam-pahefana efa nampahafantarina mahakasika io hetsika io ireo antanatohatra rehetra tokony ahafantatra izany angataka ny rehetra mihitsy sy eritreritra hoe sanatriavin'ny vava izy fankalana ao anatiny na endrika fanoerana ao anatiny fa fitiava tanindrazana sy famerena kasina ny tanindrazana no atao eo zavatra madio ka tokony adio ary eo ka ny mpitandro filaminana tsy eritreritra hoe fandika an-dalàna izao zavatra zao fahafandraisana tanana amin'ny firenena fanajanona amin'ny firenena tamin'ny ray aman-dreny efa nataony ny taratasy rehetra fanajana azy na ambaratonga rehetra fa samy nahazo ny angatahanay amin'ny reo mpiadidy eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia ny hoe tsara raha mba fantatry ny ray aman-dreny mialoha ny hevitrareo mba hahafahanay manana fitoniantsaina sy mifantoka amin'ny zavatra atao amin'ny asabotsy ray an-dreny tompon'ny asy na tompon'ny tany no angataka na iza mitondra dia manaja ny ray aman-dreny manambara ary efa nataonay izany ny olona manao an'izany hoe tsy manaja ny fangatahan'ny ny fanambaran'ny ray aman-dreny izany ataoko hoe tsy malagasy na ataoko fa tsy malagasy izany tonga nanotrona ny rakotondrasoa Noel teny fiadanana ireo solotena avy amin'ny ARFM antemeran'ny ray aman-dreny foko malagasy hetsika tsy misy ambadika politika nokasaina atao famijoro amin'ny maharay aman-dreny azy izy ireo ao amin'ny ARFM raha ny fanazavany antson'izay ve entina anafoanana io hetsika io no atao fanontaniana napetraka izy ireo izany efa fomba fanaon'ny mpitandro filaminana eto amintsika ihany moa manao ny fisamborana io rehefa misy olona manao hetsika salan'izay le anay nefa nitsorona mazava fa tsisy hetsika politika ary tsisy eritreritra politika na kely akory ao anatiny fa fanasoavana ny tanindrazana fanavotana ty tanindrazana ty amin'izao zavatra manjovy firenena izao satria aminay a tezitry zanahary a matotsika latsaka katerena toy izao dia anavotra n'la firenena ao anatin'izay fangatapitahina amin'ny zanahary fofonana amin'ny zanahary io no hoentsika ataonay fa asa moa zay fomba andraisan'ny mpitandro filaminana azy marina fa hoe ry za amindrareo ny lalàna kanefa koa ny tany a samby tompony ary ny ray aman-dreny ny tompon'ny tany alohan'ny zanaka ka dia asa moa zay eritreritra an'zareo fa io ny anay vao sambotrio a tsy hijanona izahay fa ho toy ny tolona 47 ty ny antony anaovanay azy ity fantatsika tsara tamin'ny 47 fa raha misy ny ray vao sambotra miakatra indray ny anankiray mitarika hatrany hatrany hatramin'ny ora nanondratana mbola voatazona any amin'ny biron'ny zandary eny fiadanana irakotondrasoa Noel lafim-baovao hafa kosa tokantrano marobe no niaran'ny fandrodanana tetsy be mahatazana atsofinondry ny maraina teo iray andro monja no nampahafantarana ny tompontrano fa ho arodana ny trano fonenan'izy ireo marobe tamin'ireo voakasika no tsy nananana dia ny anitrihana ny entana androany azy manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana mahefa mba hijery vaaolana ho azy ireo voakasika ary nafaniry sosy iotiana tahaka izao hita amin'ny sary izao ny zava-nisy teto be mahatazana ny tsofinondry ny maraina teo tany mirefy 7 hektara no voakasika ity raharaha ity saingy efa nafony 5 hektara ny taona 7/18 ny 2 hektara ambiny izay iorena ny tranondrazana sy fasandrazana ary ireo fiarin'ny taranaka tato ariny indray ity niara-ny fandroganana ny maraina teo ity
Omaly vao niaren-taratasy nampafantatra ny fandrodanana ny tompon-trano. Nimaraina teo kosa no tonga nandrodana ny trano avy hatrany ny vadintany sy ny mpiara-miasa aminy. Sy nisy na dia fifampirarahana anitarana ny fe-potoana fotsiny ihany aza. Tsy nahandry ny tompon-trano izay mbola tsy teto an-toerana ihany koa ny vadintany nanatanteraka ny asany araka ny fanazavana. Amina miliara maro nefa ny tombam-bidin'ny entana simba nandritry ny fandravana ary ny fanazavana. Izy maraina. Dia manala ny entana, dia nasorona ny entana, nasorona daholo efa misy moa tsy voala ireny tazana ireo ireny zao mbola valera daholo, tsy voala fa dia zao voala ihany zao ireo nataona eo ambananina ireo, dia avy eo amin'izay izy dia niditra, dia tonga dia niditra ny bulldozer, dia io bulldozer nanorodana an'io. Zay ilay izy, omaly izay vao nandray an'ilay taratasy, fa nisy fianakaviana aloha nandray an'ilay taratasy fa omaly izy vao nampilaza. Dia tsy hitany antsony alina mifampitelefona sehetra hoe isy androdana ony ny trano dia nakazakazaka maraina aty. Efa teo daholo ny zandarima sy ny rehetrarehetra sy ny mpandrodana sy ny amin'izay ny rehetrarehetra fandrodanana. Satria izao trano hitanareo zao tsy trano ataoko hoe trano tsy amina million zao fa efa mba misy miliara mahery zao nefa mba heriponinay nandritra ny fiainanay efa dia narodana ao anatin'ny adiny iray adiny roa. Tsy ny tompon-trano ihany fa lasibatra ihany koa ireo mpanofa trano manodidina. Andrianimaso no nanatrehany ity renim-pianakaviana ity ny fandrodanana ny trano nofainy. Antaonany maro izy ireo no efa nonona teto. Tsy nisy na dia fitandrona ny maha olona ihany aza nefa nataon'ireo vatany tonga nanatanteraka ny didy. Tsy mba isan'azy fampiomanana raha teo ireto farany raha ny nambarany. Nina manam-pinampiany ambona izay tompoko amin'izao fandroazana izao. Samy olona manano tena. Fatoka efa maty, sahirana. Zao zao zay tsy nihinambany mihitsy satria maneranera ny asako tsy sakafo hohanina. Tsy mba niteny ilay olona fa nanoteny izy tamimaly hoe misy ohatr'izao a. Nanorodanana an'io ohatra tsy nandratsako teo fa mankarary ny foko. Teto olona lehibe anao a teto. Teto ariana anary ny tatsahany tavoninay rehetrarehetra. Fa nifindra taty ako. Angataka hatrany tamin'ny matambota dia meneny io. De tompoko nalehibe anay fa mba zay ny etaetanay mangataka anampihina any amin'ny ambony any. Dia izay mbola tsisy nininina mihitsy aloha izay atreto. Mbola tsisy tompona andraikitra. Nantianina ny hohanina rehefa tamin'ny alina zao izay nihinana sakafo a. Satria ilay nisy izay tapoka izay hatramin'izao lasa isy hoe amin'ny sakafo nefa ny hatramin'izao izay mbola tsisy sakafo tompoko nefa izay misy zazakely a. Misy zanako misy kilema ny mianadahy mbola lasa nandehandeha any tsisy sakafo. Tsisy inona mbola nefa hoe lasa nitoerana sakafo. Izay nefa ny olona sahirana. Izay moa tsisy vady izany fa dia izay efa mianaka kely izay. Izay izany ny anina izay a dia ny olana izany dia izay tokony mpanampomanin'ny zareo. Ny ambaran'ireto farany fananana taratasy ara-dalàna amin'ny matompon-tany azy izy ireo saingy efa nahavita hosoka mbara ho ara-dalàna iny ihany koa ny ankilany araka ny fanazavana. Nanao antso avy amin'ny fitondram-panjakana mba hijery akaiky ny mahazo azy ireo moa ny voankazika. Raha mipitso mantsy ny fe-potoana farany hahafahan'izy ireo manaisotra ny entany. Tazana teny an-toerana nandritry ny fotoana nandalovana kosa ny ankilany izay milaza ho tompon-tany amin'izao fotoana. Fa nahafantarana ny fomba fanaon'ny mpitondra rehefa hanao raketa maka volabe tsy ara-dalàna amin'ireo mikasa ampiasa vola eto Madagasikara ny raharaha roa migeta hoy Fanirisoa Herinaivo filohan'ny RMDM diaspora. Ny ato nandritra ny 20 taona ny fanomezan'ny fanjakana alalana hitrandraka kanefa hoy Fanirisoa Herinaivo nisy orinasa nahazo alalana tao anatin'izay fotoana nampitsahana ny fanomezan-dalana izay. Mandovola antampitrisany ariary ireo izay te ampiasa vola hoy hatrany ity mpitsara teo aloha ity. Ny kiasa hatrany ny ampiasa vola amin'ny ara-dalàna Gemfields ny ezaka ny iaona tamin'ny filoham-pirenena saingy tsy nahazo fotoana. Eno tao anaty oronam-peo ny filazan'ireo mivosy Andrianarisoa fa mila omena vola izy nambarany anefa rehefa nohenona tao amin'ny fotoam-pitsarana fa vola ho an'ny Malagasy ho an'ny Philippe Tabuteau ary ho an'ny governemanta no nangatany. Fanontaniana napetraky ny Gemfields amony hoe nahoana no mando vola raha eona amin'ny filoham-pirenena izy ireo ary ao amin'ny fanadiadiana makasika izay. Niditra lalindalina kokoa nanazava ny fizotrin'ny fitoam-pitsarana ny raharaha roa migeta na voasaringotra ny roa mivosy Andrianarisoa sy Philippe Tabuteau Fanirisoa Herinaivo. Nanomboka tamin'ny 9 febroary lasa teo ny fitoam-pitsarana tao Southwark Farm na Londres.
ni fianonana ireo mi andriana soa sy ireo mpirofo nentin'ny National Crime Agency sy ny James Fields nitarika ny fanamelohan'ny mpitsara mpanampy azy. Nababan'ny telen'ny kabinetra teo anivon'ny fiadidin'ny repoblika teo aloha io ny fomba fanaon'ny mpitondra makavola amin'ireo izay mikasa ampiasa vola eto Madagasikara hoy Faniriso Herinaivo. Fomba fanao efa matipaika saika ho ampiarina tamin'ny orinasa James Fields saingy io nandamonko mandeha aloha ny premier ino moa ty premier rendez-vous an raha ohatra ianao te hiona amin'ilay tompona andraikitra mandoa vola centaine de millions ao a Madagasikara zany hoe million d'ariary no miresaka eo fa tsy million de ti 120,000 millions de d'ariary ny chiffre ianay zao dia 250,000,000 miona amina ministra anankiray ao a Madagasikara rehefa avy eo an tsy natafavoaka zany ty ministra ity dia nitady lalana indray ny James Field hoe aleo miona amin'ny président izany olona afaka mampiona antsika amin'ny président fa izareo dia ao anatin'ny demarsa hoe anao zavatra madio ara-dalàna irery ihany dia hoe angataka fionana amin'ny président anazava hoe izahay dia investisseur potentiel matanjaka ka dia izao inona nefa ny zavatra nitranga nanomboka 2021-2022-2023 roa taona garangidina tsy tafiona tamin'ny président zareo fa maninona satria mila mando vola dia nanomboka nitaky vola tamin'izareo romi ary napiditra ny tabuto hoe izao an zao ozy izy an dia mila pehena I have to be paid azo ao anaty oronam-peo zany feoan'ny romi milaza zany hoe I have to be paid misy tsy hoe izay fotsiny feo enao fa misy frazy be dia be tena misy discussion be dia be eo an manontany James Field hoe fa maninona moa izany an no mando vola ny miona amin'ny filohan'ny repoblika anareo tsy fanaonay izany ary izahay dia société tena mandala ny etika sy ny transparansa ary tsy mety aminay ley hoe ando vola mba ionana amina tompona andraikitra dia manazafy romi hoe misy asa atao amin'io an zozozozozao an ka izaha dia mila pehena satria ny niveau de vie an'ny malagasy an dia ohatraohatrao ambany Madagasikara fa pays fa efatra farany mahantra indrindra ka noho izany dia izaha mila pehena satria izaha miasa nanomboka nitady fomba zany ny James Field anatratrarana an'izay corruption zay satria tsy mety amin'zareo izy izy te hampiasa vola Madagasikara fa izy kosa tsy tianao corruption dia ny contacte ny NCN National Crime Agency eo amin'izay zany rehetsy miteny hoe andrasoarany aho hojerentsika raha tena mitombona le hoe nitady vola anaovana corruption zareo dia nanomboka teo an nisy olona infiltré undercover agent atao hoe Charles nanao ny enregistrement sy nanao ny fionana rehetra niaraka tamin'ny romi sy tabuto philippe miresaka ry zareo dia mamerina foana io charles io hoe inona moa izany ty vola loty dia miteny zareo hoe zao a zao le izy romi manazava amin'io zaho izy izy manana ekipa ary io ekipa ko dia miasa be ary izaho mila pehena dia izaho koa mipehena ny ekipako ohatra an'izay izany fomba firesany dia nomarian'ny Faniriso Herinay fa voatonona hatranyny mpitondra nandritra ny fitaom-pitsarany mahafantatra ny zava-misy rehetra nataon'ireo mivosotra andrianarisoa araka ny fanazavana nentiny hatrany ny mampalahelo lanin'ny arena angibon'ny tany kanefa na ariary aza tsy miditra any am-paosin'ny malagasy ny voaroroy izay nilaza ombienombieny fanangataka vola ho an'ny malagasy eo amin'ny fitsarana iromi dia milaza izaho tsy nangataka vola tamin'ireo ho anahy fa nangatako dia ho an'ny malagasy izaho tsy nangataka vola ho anahy fa nangatako dia ho an'ny philippe satria izy
tsy piasa ofisialan'ny gouvernement ary tsy pehin'ny gouvernement dikan'izay ny James Field no mando azy. Izy amin'io no ny impose any Philippe ao anatin'le dossier, ao anatin'le l'équipe. Fa maninona ny équipen'ny présidence tsy manao an'izany asa zany? Satria izay efa misy asa marobe, efa misy projet hafa esandreo. Ny mpiara-miasa aminazy ao amin'ny présidence no tsisy malala an'le resaka. De ianareo ve de mieritreritra hoe zany zavatra izany de ka izole atomomo nandritry ny fitsarana nandritry ny roa herinandro izy de niteny foana za miasa amin'ny présidence au courant amin'ny démarche ataoko rehetrarehetra ny président. Na izy andeha ho any Londres io ary de fantatry ny président ny repoblika malagasy hoe andeha eo na amin'ny James Field izy. Tsisy an'izany hoe andehanao vakansa zany io ny elany teo fa andeha eo na amin'ny James Field izy a de verina satria anomana ny élection présidentielle kanjo izy vao sambotra iny. Zany diry kaby izany izy no milaza miditra amin'ny fitory zareo mirava padeur de akaiky dépôt de candidature ny président io fotoana na vao sambotra an'zareo de milaza izy hoe andeha congé trois semaines. Izay rehetrarehetra nyna zany tamin'ny fotoana nainona izany a be dia be ny gasy teo fa tsy zarery a tena hoe mila isoteny amin'ny plafond hoe amin'ny ahoana, amin'ny ahoana ianao milaza hoe ho an'ny vahoaka malagasy io de mbola mandeha ny fanontaniany procureur amin'ny fomba ahoana moa izy izy a no hoe any etat malagasy zany le 5% de soratana amin'ny orinasa impact capital. Io impact capital io ta voalohany aloha hoe fiduciaire suisse. Io hoe io fiduciaire suisse io a dia société basée any Suisse. De ny teny mihitsy ro mi hoe atao amin'io anaran'io fiduciaire suisse io a ny paiement na le 125 na le 125,000 na le 5% zay ho alefanareo ao satria ozy izy a io société io a efa fampiasako société écran fampiasako efa depuis des années tsisy olana mihitsy. Ny société izay nangalandreo vola no afaka mijoro vavolombelona izy ahoana taiza otrinona no nomena andreo mpitondro reo tsy ro mi ihany izy rehetrarehetra. Fa maninona isika no amidin'olona mpitsanganana ohatra izany? Amin'ny 18 martsa no mankany no amokany didin'ny fitsarana anglisy mahakasika ity raharaha ity. Raha tsy aivina tamin'ny fiandrohan'ny volana aogositra 13/2 no fantatra ny fisian'ny fisamborana an'ireo mivosa Andrianarisoa sy Philippe Tabuteau tany Londres. Lahatsoratra an-gazety vahiny sy tamin'ny alalan'ny National Crime Agency no nahafantarana fa voaroroy saika anao kolokoly avolenta mitaky vola tamin'ny orinasa James Field izy ireo. Andrew Vista Orinio, voananilika ity talian'ny kabinetra ity ny fiadidin'ny repoblika malagasy ny asorina tamin'ny toerany ary ny laza fa tsy fantatra ny antondiany tany Londres. Fa nahavita namokatra mpandraharaha maro ny fampiofanana nentin'ny Anjomara sy Rivobaovao. Maro ny orinasa efa nitsangana na dia mbola ao anatin'ny fanomboana aza ny ankamaroany. Tahaka izany itiana nanangana ny orinasany any amin'ny faritra Vakinakaratra rehefa nahavita ny fampiofanana fanadihadiana. Voaporofo tamin'ireo vokatry ny fampiofana maro hitankehitriny fa mahomby ny paikady amin'ny fanomezana fintana fa tsy trondro. Toetsaina tia mamokatra ny tanjona ary azo ampiarina amin'ny sehatra samihafa izany. Tahaka izany vokatra azony itiana izay lasa mpandraharaha mamokatra fromage ankehitriny. Miasa tena raha toa ka niasa teo amin'ny sehatry ny sakafo teo aloha toy ny fanaovana pizza. Vao namokatra izy amin'izao dia efa hitany avy hatrany ny fiovany ny fidiram-bolany. Tonga de tena tsisy tsy mitsomitovy zany tonga de lavitra be zavatra samihafa be le izy satria lasa taman'olona mbola misy aleo salaire de base moa tamin'izany ny an'olona fa ny ano zao a fa zah ihany no manakaramany tenako de fantatra hoe raisam-bolana zany a
rankarama 1 500 000 francs tany manolo zao zany mety mikarama 3 millions na amin'izary ery ohatra ny anazy de samy fanalavitra be zany le hoe miasa amin'olona sy ny miasa tena roapolo litatra ny nanombohany ary efa mamokatra 50 sy 100 litatra isan-kerinandro izy ireo efa mampiasa olona vitsivitsy ihany koa amin'izao fanomboana izao tsy nitsahatra nanontany ny mpampiofana ihany koa ny tena ny hafahana mahazo vokatra tsara anita latana ndray kiby izy no manao ny famokarana rehefa mampiasa olona mandidina ny enina eo amin'ny famokarana tany amboaloha aloha zany vao vita kely ny formation de nezaka ny sary ely aloha ny nanao teo amin'ny 20 litre teo de te mbola nyteneniko hoe ohatra mbola tsy ampy le formation de niantso an'ny formateur monsieur rija sy fampiana kely ny teo amin'ny resaka teknika de natsony izy ahoana nanaovana an'ity ohatra mbola de lao sa fahidinany ary aho izy mivoaka moa le izy de niakatra tsikelikely nolony de nanomboka nanampy element niantso bandikely anaki telo a de teo zay de reo aloha ny odina de amin'izao zay efa misy bandy eo amin'ny fito izy eo fito miaraka aminay izy zany zao zay manodina an'le orinasa kely mbola vao miainga eo mitsinjo ireo mpanjifa ihany koa itiana mba hahafahany sokajin'olona rehetra mihinana ny fromage antony nanorena ny orinasa tany amin'ny faritra tena mpamokatra ny ronono arivo sy roa alina ariary zao ny ivarotany iray kilao amin'ny gouda ary telo alina ariary kosa ny iray kilao amin'ny karazana fromage toy ny tom ny tena tanjona amin'ilay izy a araka nyteniko tamin'ny présidente hoe niezaka ny karoka izy moa efa fikaroana niezaka ny karoka hoe zany mety ahitana ronono mora nefa tsara de any toerana zany misy ny ronono mora sady tsara de tany nahitana hoe mety ty ronono ity de ny comparena ny vidin'ny ronona sy ny amoahana ny fromage azahona tombony ihany satria mahazo amin'ny 60% pa ny benefisin'ny fromage raiky lao efa ao daholo ny fitaterana anazy fitaterana zany efa misy tômôbily lafa manokana mpampaka an'la fromage avy any tsy mpiofana voalohany tiana izao efa nahita fahombiazana sy nahita fiovana amin'ny resaka fidiram-bola izao fa efa maro ireo nahita fivoarana a de misaorabetsaka anareo nanao an'la formation fa tena naomby sy mahafinaritra ary nahitana tombontsoa be diaibe ley izy de mirary soa anao mba ho tanteraka amin'ny zavatra irinao ianao ho tonga amin'ny ambony indrindra saika nahita fahombiazana avokoa ireo nanaraka ny fampiofanana avy amin'ny ARB tamin'ny toerana maro efa ao anatin'ny asa sy ny famokarana avokoa izy ireo mpiofana mikasika ny asistana virtuela indray noho ny fampidinika sy ny fampiresadresaka tamin'ny filohan'ny anjomara sy rivobaovao ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity mandray vola antampitrisany izao i natasha ankehitriny andehary ho arantsika ny makasika izay ny fampidinika tamin'ny tanora nanaraka fampiofana atao amin'ny anjomara sy rivobaovao indray ny filohan'ny ARB misehatra eo amin'ny lafiny asistana virtuel ny tenany amin'izao ny anarako a de rasoa manantany a natasha filolonirina natasha ny fiantsoay a fito amby roapolo taona misehatra amin'ny asa asistana virtuel ny tena atao anatin'ny asistana virtuel zany mitovy amin'ny asa bureau ihany fa zany hoe izy en ligne fotsiny a fa misy karazany misy resaka administration ao a misy ihany koa resaka comptabilité a misy maro tena maro zany fa tsy voatanisa fa mitovy amin'ny asa brao rehetra ihany ray volana atao reny fampiofanana dia nahazo mpanjifa anivelany miisa roa ny tenany mandidina ny roa alina ariary isan'o ireo ny karamany azony amin'ny mpanjifa iray ary miasa adiny telo isan'andro eo izy amin'izao ny amin'ny mpanjifa hafa kosa adiny roa isan'andro tombony maro anefa no azo raha misehatra amin'n'ity asa ity isan'izany fananana fotoana malalaka be ary tsy mifitoerana iasana nazahoana ny client a izao moa zany de anisan'ny niofana nandritran'ny formation zay nikarakarain'ny association ARB a tena nalamahintsy a tamin'ny volana novambra lasa teo de nampianarany izahay a tamin'izay fotoana izay nikaroka ny hoe aizany fomba hahitana client fa anatin'izany a misy ny facebook a misy ny linkedin a misy ny indeed a misy ny upwork natao anatin'ireo site maromaro ireo zany a na hoe application nahitana an'izay hoe client zay nandritra ny formation no zany karaky nefa voalaza teo a de efa nanomboka nitady client a de tany amin'ny faraparan'ny volana décembre teo no nanomboka ny signe contrat niaraka tamin'ny client voalohany
Tsy ny eritreritra ny tena anao ity asa ity Natasha fa rehefa tena nanaraka ny fampiofanana dia liana ary izao efa manao antom-pivelomana azy izao. Tamin'ny voalohany aloha tsy dia tena hoe nahaliana anahy ilay izy fa nahita an'ilay formation dia déjà ilay izy hoe gratuit aloha dia teo manomboka hoe ohatrany hoe lasa nisy lasa zaho any tsy olona curieuse be izay dia hoe mba andeha tente dia noho ny tonga teny nefa nafinaritra be ilay formation feno tsara mihitsiny. Tsy misy asa mora fa kosa tsy maintsy mandroso foana hoy ny fanohikeviny. Asa isany mbola malalaka ary ahafahan'ny tanora misehatra tsara ny asistana virtuel. Raha amin'ny LinkedIn fotsiny izao ahitana tolotra hatrany amin'ny 70 mahery ary mbola maro ny tranokala samihafa ahafahana mitady mpanjifa. Ilaintsika tanora ny toetsaina tia karokaroka. Tsy voatery isika metraka CV foana amin'izay hoe andehanantsika fa afaka hoe mamorona asa ho an'ny tena sy mamorona asa ho an'ny manodidina. Anisan'izany ny asistana virtuela izay efa araka ny nambara teo a fa tena mbola maro ny offre, maro ihany koa ny profil, ny karazana asa afaka proposena amin'ny client a. Mankasitraka mankatelina tamin'ny association ny ARB mikarakara an'izay formation izay satria tena ilain'ny tanora mihitsy ireny formation ireny ahafahana mamorona asa. Sady asa ho anao ilay izy a no asa ho an'ny manodidina, eo ihany koa no sady mamelona ny société anao, ny sosialy anao manodidina mihitsy zany mitanjona amin'ilay izy. Nanampy betsaka ny Natasha ny fampiofana avy amin'ny ARB ary tamin'ny alalan'izany no anahaizany ilay asa aloha voalohany, avy eo ny fomba fitadiavana ny mpanjifa sy ny fandresena lahatra azy ireo. Fampiofanana feno no omena ao anatin'izany kanefa maimaim-poana. Izany indrindra no andrisihany filohan'ny Anjomara Sirivibavaony rehetra andray ho tombony ny fampiofanana omena, anatsara ny fahampiainana sy ampitombo ny fampidiram-bola ary ampivoatra ny lafiny sosialy. Eo amin'izay sehatry ny fampiofanana izay hiatrany anjaran'ny mponina eny amin'ny boriboritany fahenina indray amin'ny sabotsy 24 febroary izao no hisitraka ny fampiofanana maimaim-poana atolotry ny ARB hianatra ny fanamboarana karazana fromage ao amin'ny centre Ecart Anosivavaka izy ireo manomboka amin'ny 8 ora 6 sasany araka ity fanazavana entin'ny mpampiofana amintsika ity. Efa maro ny nahita tombontsoa ny amin'ny formation fromage izay omeko a dia manentana anareo a tongava maro amin'ny sabotsy izao a eny Anosivavaka Ambohimanarina ny fotoanantsika tongava fa tsy hanenenanao afaka mamorona asa tsara ianao ivelomana rehefa avy manatrika ny fampiofanana. Mora raisina ny fampiofanana izay foana moa ny defiantsika hoe mahay nareo vao mialeo a tsy maintsy mahay. Raha ohatra ka mbola mila assistance dia afaka manantona anareo a manampy manoro hevitra, afaka mitady client ihany koa raha hoe mitady deposé. Mora raisina tsara ny fampianarana, tsy maintsy mahay nareo rehefa manatrika formation. Izay ny tapany voalohan'ny fampahalalam-baovao andeha isainto anaty dokam-barotra isika mialohan'ny anoizana izany. Hotoizantsika hatrany ny fampahalalam-baovao iverenantsika kely ny resaka politika. Inona no azo antenaina amin'ny mpitondra ankehitriny? Atraiza ny fahaiza-manaon'izy ireo anafaka ny Madagasikara amin'izao toerana mahantra misy ny vahoaka amin'izao. Fanontaniana mbola tsy azo antoka fa ahitana valiny mahafa-po ireo aloha hatramin'izao. Mivoana tanteraka eto ny fampiasana ny fahefana sy ny hery ananan'ny mpitondra. Antson'izay politika fisamborana izay maneho hevitra fanerana ny vahoaka hitazaposi ny fampitehan'ny firenena sy angina manoloana izany. Fitiavam-pahefana diso tafahoatra. Tsy mba misy vaovao tsara momba ny fiainana malagasy mihitsy aloha izao ka hoe manakoako maneran-tany. Miandry mpitondra tena tia tanindrazana sy tian'ny malagasy izao ny vahoaka maro anisa fotoana anehoana izany safidy izany ireo fifidianana ho avy eto amin'ny firenena. Matoan-dahatsoratra ny sampana fampahalalam-baovao. Ny tontolon'ny baolina kitra izao no mba vaovao tsara rehefarany nanakoako nanerantany momba ny Madagasikara hoe laharana fahatelo tamin'ny sany ny Madagasikara. Taorian' izay savorivory politika indray no re manerantany hatramin'ny androany. Tsy dia betsaka ny vaovao tsara momba ny firenentsika. Androany izao dia nitahany fahantrana
dimy amby fitopolo faingo roa isanjato indray ny vaovao malaza. Taorian ny fitsarana ny tompona andraikitra malagasy iray teo aloha tany ivelany momba ny raharaha kolokoly avolenta ny raharaha mivosa no tianambara. Manao ny fomba rehetra anatsarana ny sarin'i Madagasikara any ivelany mpitondra, naneho ny karazana manara-penitra vita tany Dubai, nanao izay ho afany tatsy amin'ny fionana tapon'ireo filoham-pirenena sy ny mpitondra fanjakana tao amin'ny foibe ny vondrona afrikanina tao Addis Abeba. Tehany eo mafy amin'izao tontolo izao ny mpitondra fa tena misikiponitra amin'ny fampandrosoana ny firenena. Inona nefa ny zava-misy eto? Malagasy mahantra ny eto ary mbola tsy mahita rirany amin'ny lalakivoahana amin'izany. Mahantra ary tena tsy afaka mpanoatra intsony, tsy afaka mikofoka na tontolo manahirana ara-toekarena. Izay maneho hevitra sy manao hetsika eto voasambotra avy hatrany. Tahaka izay nitrangandroany ny samborana ny mpitarika iray teo anivon'ny ray aman-dreny ara-drazana ny kasa nafaka ny Madagasikara hiala anaty tsy fanarahan-dalàna. Madagasikara tsy maintsy mandroso dia fehezina amin'ny alalan'ny herim-pamiretana ny fanehoan-kevitra eto amintsika. Tsy misy vaovaotsara mihitsy eto hoe ny Malagasy izao lasa mahonena eto amin'ny taniny manoloana ny fangalaran-tany eto Seroa. Tombontsoany ny matanjaka ve no arovana eto? Miondrika aloha izao ny firenena manoloana ny fahantranon'ny vahoaka maro anisa ao aminy. Andrasana indray ny tatitra hafa raha mba hamiratra. Andrasana koa ny vokatry ny asan'ny mpitondra ao anatin'ny zato andro. Any aloatra mangoro any izao, mahazo vahana ny asan-dahalo miaro vonolona sy ny fandorana tanàna. Rano loharanom-baovao. Izany ny ainana eto. Tena mba miandry vaovao tsara vokatry ny asan'ny mpitondra ny vahoaka malagasy te hiadany eto amin'ny taniny sy mba te higioka ny areny raha tsara tantana. Namoaka ny tatitra momba ny tany fahantrana eto Madagasikara androany ny banky iraisam-pirenena, 570% ny tany fahantrana ankapobeny niakatra ny tany fahantrana amin'ireo tanàn-dehibe eto amintsika raha ny tatitra. Tsy nisy fivoahana mihitsy ny sosialy sy ny toekarena teto Madagasikara tao anatin'ny folo taona farany. Ny antson'ny mpitondra andray ny fepetra rehetra ampiainany tany fahantrany banky iraisam-pirenena manoloana izany. Fiara-miasa teo amin'izy ireo sy ny fitoerana nasionaly momba ny antontanisa moa no nahafahana namoaka ity tatitra natao androany ity. Arahoariny makasika izay. Ireo tanàn-dehibe eto Madagasikara no tena ahitana ny fitotonga ny faripiainan'ny Malagasy teo anelanelany taona 2020 ka hatramin'ny taona 2020. Raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena makasika ny fahantrana eto amintsika no tanterahana androany. Raha nitahan'ny fahantrana ankapobeny eto amin'ny firenentsika, 570% ny Malagasy no ao anatin'ny fahantrana lalina. Voalaza fa zara raha mahita vola 7,000,000 isan'andro isam-batan'olona. Mafy kokoa ny tahan'ny fahantrana amin'ireo tanàn-dehibe, 550% izany ny taona 2020 raha toa ka 240% tamin'ny taona 2020. Ny tontolo ambanivohitra kosa ny enao 77% ny tahan'ny fahantrana raha 80% ny mponina izany tamin'ny taona 2020. Tsy nisy fitombony ny fiarikarenin'ny mponina eto Madagasikara tao anatin'ny folo taona farany raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena ny 5,300 izany. Mahantra ny vahoaka tsy ampy sakafo ny 60% ny Malagasy. Taorian'ny fanadihadiana matianina nataonareo manam-pahaizana Malagasy teo anivon'ny Instat sy ny banky iraisam-pirenena moa no nahafahana namoaka ny tatitra androany. Ny tapany atsimon'ny Nosiny sy ny atsimo atsinanana ary ny eto afovoantany no tena ahitany ireo mponina fadiranovana amin'ny fahantrana. Ny tontolo ambanivohitra amin'ireo toeran'ireo kosa saika mahantra avokoa ny 50% ny tantsaha. Tsy misy ny asa, mikatso ny famokarana, ny fampianarana tsy mandeha amin'ny laoniny. Eto Madagasikara ny taona 2020 raha nitatitry ny banky iraisam-pirenena. Ny atsasaky ny mpianatra malagasy tsy mahavita mihoatra ny kilasy fahafito eny amin'ny sekoly ambaratonga fototra. Zaza iray amin'ny telo eo anelanelany 5 ka hatramin'ny 50 taona no efa miasa. Mangy ny fotsiny ny fanambadiana loloatra, izany hoe melohan'ny 5,000 taona. 30,000 ny malagasy miditra amin'ny sehatry ny asa dia saika amin'ny asa tsy manara-drafitra avokoa na ilay asa tena.
Tsy misy afa-tsy folo faingo enina amby dimapolo isanjato monja ny mandray karama isam-bolana amin'ny sehatra manara-dalàna, saingy mbola karama tsy mahavelona ihany koa izany. Tsy nisy fivoarany ny sosialy sy ny toekarena teto Madagasikara hoy ny mpahitoekarena avy amin'ny banky iraisam-pirenena nitarika ny fanadihadiana natao teto amintsika momba ny fahantrana. 75%, donc c'est le taux aujourd'hui que l'on a mesuré. Et le fait que la pauvreté n'a pas changé, la pauvreté modérée n'a pas changé, on se dit qu'il n'y a pas eu, amélioration. Mais, comme on a dit dans le rapport, on a remarqué quand même qu'il y a eu amélioration de la pauvreté extrême, surtout en milieu rural. Il y a eu quand même amélioration. Il y a eu plusieurs raisons. Peut-être c'est à cause des projets protection sociale. Il y a plusieurs causes qui peuvent être derrière cela, mais on ne connaît pas encore. Mais du moins, dans les chiffres nous montrent qu'il y a eu cette amélioration, pauvreté extrême. Mais la pauvreté modérée reste élevée. Et c'est pour cela que l'on se dit qu'il y a beaucoup à faire. Tsy niova tao anatin'ny taona maro teto amintsika ho hiatran'ireo manam-pahaizana avy eo anivon'ny banky iraisam-pirenena. Isan'izany ny tokony hanomezana lanja ny famokarana, fa mbola maro ihany koa ireo ezaka tokony ataony ny firenentsika. Politique publique. Et comme on l'a dit tout à l'heure lors de notre présentation, s'il y a un message à tirer de ce travail, c'est qu'il faut une création d'emplois rémunérés massive dans ce pays, parce que l'emploi rémunéré est la façon la plus efficace et rapide pour réduire la pauvreté. Alors la question c'est qu'est-ce qu'il faut faire pour créer des emplois rémunérés de façon ample et rapide. Et donc, on a identifié plusieurs secteurs où l'emploi est intensif et on pourrait en fait créer des emplois rémunérés. Donc, par exemple, dans le secteur agricole, les agro-exportations, dans le secteur de manufacture, on a le secteur textile qu'on connaît bien, on a le tourisme, donc on a le secteur numérique qui est en train de grandir fortement à Madagascar. Donc il y a des opportunités, bien sûr elles ne sont pas encore suffisantes, mais il faut planter les bases pour pouvoir augmenter en fait la création d'emplois. Et cela passe par exemple, augmenter la concurrence, améliorer le climat d'affaires, améliorer l'accès au financement, mais surtout baisser les barrières à l'entrée. Qu'on a identifié les barrières à l'entrée dans des secteurs clés de l'économie sont encore très élevées et ça empêche en fait la création d'emplois. Les banques de la Sapirenena sont en train de faire un peu de temps à Madagascar. Ramis, produire et créer de la richesse. Donc c'est un ensemble de mesures que nous sommes en train de mettre en œuvre, comme l'a dit tantôt notre économiste en chef, que nous mettons en œuvre et on espère que tout ça conjugué va faire baisser la pauvreté. Mais vous admettez avec moi que vous prenez une mesure aujourd'hui, c'est pas aujourd'hui que vous pouvez voir les conséquences, ça va prendre un peu de temps avant que vous voyez les effets. Mais on est confiant avec le programme que nous mettons en œuvre avec Madagascar que cela aura un impact sur les populations, surtout les populations les plus démunies qui sont nos cibles. Zava-dehibe ny nahafahana namoaka ny antontanisa momba ny fahantrana tahaka izao hoy ny talen jeneraly eo anivon'iny staty. Tokony hanampy ny mpitondra amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra izany raha tena hampandroso firenena ny tanjona. Zay koa ny anisan'ny nisy comble, tsika koa izany comble lacune en données. Tany amin'ny 2012 no enquête farana, enquête nationale suffit des objectifs du millénaire pour le développement. Dia zao indray izany fo mivoaka ny résultat manaraka. On est déjà 12 ans de cela, dia ho anay ato amin'ny statistique ilay izy pour combler les lacunes. Fa tena ilaina koa ilay izy satria misy zavatra azo resahana izany hoe na irentsika mametraka hoe mizara mitodika manokana any amin'ny pays ambanivohitra ireny ary dia hita mazava tato ilay izy. Hoe ohatra hoe le fanomezana masomboly, le teknika fambolena tena ilaina be dia be izany a, ary hita tato mihitsy ange le izy satria hita amina resaka pauvreté izany le izy a, hoe le izy le tsy le fananana
Inona moa sazateraka maro de dikan'izay zany en terme na fandraisana fanapa-kevitra de mazava ho azy ilaintsika ny santé sexuelle reproductive ilaintsika ny fitodihana amin'ireo any ambanivohitra amin'ny resaka fambolena sy fiompiana fa aty andrenivohitra moa mazava ho azy de ny PMI PME izay nasehoany naseho teo mihitsy zany fa le emploi non agricole de manomboka miena koa le capacité à créer des emplois amin'ireny PMI PME ireny zany. Et il a une tena ilaina izy amin'ny fandraisana fanapa-kevitra fa mety hoe fisy le lacune na données na ditany ataona maro de izay koa ngambany no tsy nafana valoriser tsara ilay statistika fa manomboka izao zany de ny statistika dia ampotio omena ny décideur anatsarana fandraisana fanapa-kevitra de miezaka ihany koa zany ny staty mivaloriser an'izay amin'ny fomba fiasa indrindrindra izay efa tafiditra ao anatin'ny stratégie nationale de développement de la statistique deuxième génération 2023-2030. Voalaza tao anatin'ny tatitra androany moa fa ny tsy fahaizana nametraka ny relance ekonomika tao arin'ireny loza voajanahary sy valanaretina teto amintsika ireny no mbola isany mampidangana ny tahany fahantrana ihany koa. Nandolotra ny solodalana hitantahana ny ministera izay sahany azy ireo ministra voatondro nandritra ny filankevitry ny ministra Omaly. Navohitra manokana tamin'izany ireo asa efa notanterahana hatramin'ny fiatombohan'ny fepotoam-piasana sy ireo asa maika tsy maintsy hotanterahana ao anatin'ny zato andro araka ny fanazavana. Iray volana sy herinandro anefa izay no nitsangana ity governemanta vaovao ity saingy vao maika miamafy ny olana ara-tsy sosialy sy vao izao ihany koa no nametraka tanjona tahaka izao ny fitondrana tariny Andry Rajoelina fa efa olana miverimberina eto amin'ny firenena ny fahadisom-panantenana ho an'ny vahoaka. Fanampanazavana. Iray volana sy herinandro izao no nitsangana ny governemanta vaovao tariny Tsay Kristian ny fijerena indray mpimaso fotsiny ny olana ara-tsosialy iainany vahoaka ankehitriny dia efa ampitarafana sahady fa tsy mbola misy mangirana azo antenaina lohatra eto ny vahaolana aingana entina amahana ny olan'ny vahoaka malagasy latsaka anaty fahasahiranana lalina. Isany noresahana manokana nandritry ny filankevitry ny ministra Omaly anefa ny fanaovan'ireo ministra tsirairay avy atatitra mahakasika ny asa efa notanterahina hatramin'ny fiatombohany ity fepotoam-piasana vaovao ity. Raha ny eto andrenivohitra manokana no asiana resaka, ireny tsy takona fenina ireny intsony ny faharatsian-dalana eraky ny tanàna sy ny fivangongon'ny fako ary indrindra ny fijalian'ny mponina amin'ny tsy fisin-drano sy ny delestage. Raha izao hafainganam-pandehany asan'ny mpitondra vaovao mitarasoka izao araka izany dia mbola tsy misy azo antenaina ihany koa ny hafahan'izy ireo manatanteraka izany asa sosialy sy fampandrosoana izany ato anatin'ny zato andro. Ankoatra izay fanaovana tatitra ny asa efa vita izay mantsy dia navohitra nandritry ny filankevitry ny ministra Omaly ihany koa ny fampahafantarana ireo asa maika tsy maintsy ho tanterahin'ny ministera tsirairay avy ao anatin'ny zato andro. Ny hazakazaka avy hatrany moa ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasa laza fa hifantoka amin'ny fanomezana fiofanana ny mponina mifanojo amin'ny filan'ny sehatry ny asa toy ny ataony antoko ARB Anjomara sy Rivobaovao erintaona sy roa volana izay ary mbola mitohy somatsara amin'izao fotoana izao. Ny antoka ny fahafahan'ny sokajin'olona maro samihafa hatreto andrenivohitra nipaka tany amin'ny faritra nanangana orinasa manokana ho azy izany. Tanjon'ny mpitarika Raobelina Andry Rahateo moa ny ampianana aingana ny tahany tsy fananana asa eto amin'ny firenena saingy ireny arahana ity ireny ny fanakanana tamin'ny fomba rehetra nataony ity fitondrany ity nanafoana ny fanomezan-dalana ny fampiasana ny plaza ampefiloha toerana nanatanterahana izany fiofanana izany izay nahasarika olona narivony maro. Sain'ireo vatany mihitsy raha tsy ahivina ny andro ny 2 febroary lasa teo no nandroaka ireo mpiofana tao an-toerana atao anatin'ny fiatrehana izany fiofanana izany indrindra. Milokaloka ao anatin'ny filankevitry ny ministra nefa izao ny ministra Lalatiana Rakotondrazafy fa anisan'ny fandaharanasany ao anatin'ny zato andro ny fanaovana fampiofanana faobe no ny fahafantaran'ny lanjany izany saingy ny an'ny hafa moa izany no poteiny ka mampanay ihany ny ahafahana manatanteraka izany vina nasany izany.
Tapany fateny fampalalam-baovao mifototra amin'ny fanasoavana ny mpiarabelona maimaimpoana ny sokoto araka ny filamatra napetraky Baden Powell izay namorona ny skotisma. Maheriny roa hetsy isa izao ireo beazina miombona manatanteraka izany teny filamatra izany eto Madagasikara, ahitana ny fanabeazana feno ihany koa ao anatin'izany ary miantoka ny maha olombanona tanteraka fanampanazavana. Miandoka ny fanabeazana feno amin'ny maha olombanina ny sokoto. Tsy tahaka ny any an-tsekoly anefa izany fampiseho amina endrika fialamboly izay mahasarika kokoa ny sain'ny beazina, mampivelatra ara-batana, ara-tsaina fa indrindra ny ara-panahy. Tsaratsaivontsika fa ny sokotisma dia tsy mpanabeazana, manabe tanora mba hahatonga azy ireo olom-pirenena valina sy andron'ny fianakaviana. Dia izay no tanjon'ny sokotisma. Dia misy etsim-panabeazana maro samihafa aho entina hanabean'ireo tanorantsika ireo. Dia izay no tena antom-pisian'ny skotisma. Fanampin'izay koa hoe ny skotisma dia fanabeazana tsy manara-drafy, izany hoe tsy miankina amina tsy ilay any am-pianarana fa hafa mihitsy ary tena hoe mivoatra sy manintona mendrika an'ilay ao anatiny hoe tsy manara-drafy. Beazina iainana ty fahasamihafana ihany koa ny ankizy eo anivin'ny skoto, miaina sehitra sy fanazaran-tena samihafa. Isan'ny mampiavaka azy ireo ny fahaizana mizaratra kefa ho fanasoavana ny mponina, manampibetsaka ny tanora ho tsara fitondratena sy ho fitaratra ho an'ny hafa ihany koa. Izay ny fanabeazana eto anivon'ny skotisma amin'ny alalan'ny lalao. Lalao hatrany no entina anabeazana ny ireo tanorantsika eto anivon'izany skotisma izany. Marina hoe rehefa misy taona izy mipetrapetraka tsy misy atao dia lasa mitady zavatra atao izy, fa eo anivon'ny skotisma dia rehefa mivory na manao lanasa dia lalao foana no ataontsika, izany hoe tsy mitovy an-dakilasy manoratra amin'ny kahie sy ny latabatra fa tena hoe milalao ao anatin'izay. Andro ankalazana ny tsingeritaona nahaterahan'ny Baden Powell izay namorona ny skotisma moa ny datin'andro androany, fotoana natokana ho fankalazana ny skotisma maneran-tany ihany koa. Ho any teto amin'ny faritra Analamanga manokana dia tetsy amin'ny ANSMPFilona nanamariana izany, isan'ny nentina nanamarika ny fotoam-pankalazana androany ny fanomezana raha maimaimpoana. Vaovao ny fanatanjahantena volleyball raikitra ihany ny fiadiana izay tompondraika ny faritra fahafito, efa misy tonga ireo ekipa avy amin'ireo nosy rahavavy ary efa miomana fatratra koa ireo ekipa hiaro ny vonina ipirenena. Anomboka ny sabotsy izao fifaninanana iraisam-pirenena io tato vaovao. Ekipa valo avy any La Réunion izay ahitana ekipa efatra lahy sy efatra vavy, ekipa enina avy any Maurice telo lahy sy telo vavy, efatra avy any Seychelles roa lahy sy roa vavy ary ekipa roa avy any Mayotte no avy anafika ireo ekipa malagasy folo amin'ity andimy valo amby roapolo amin'ny fiadiana izay tombonaka amin'ny faritra fafito taranja volleyball ity, izay izotra eny amin'ny lapanfanatanjahantena Mahamasina sy ny kianja mitafina Korondrano ary ny kianja mitafina Katso ny sabotsy efatra amby roapolo febroary ka hatramin'ny sabotsy roa marsa izao. Tsy hisy olo tena ny nosy Comore satria tsy namaly ny antso izy ireo. Araka nefa nazavainy teo, nisy compétition anakiray vao niforonony zone sept le masters atao any La Réunion izy io izy mois de juillet, zany hoe ny quatre premier eo zany mbola izy compétition anakiray ho atao any La Réunion, de misy formule ana compétition atrehan'ry zareo zay quatre premier eo zany. Le izy koa ny compétition zone sept zany amin'ny malasa 16 ekipa anazy zay par genre, de ny quatre premier isaky ny ekipa de tonga de qualifié d'office zany amin'ny zone sept manaraka. Zay zany no mahatonga an'izy. Ny avantage araka ny fanontaninareo teo hoe ny avantage ny kleba gasy, itsika zany afaka mamaritra ny fotoana ilalaovantsika. Zay ny anankiray faharoa manarakarak'izay efa nandritry ny ray volana latsaka teo nefa niomana tamin'ny efa zatra terrain zany tsika, efa mahazatra antsika le terrain ilalaovan'ireo akoatra nakatso ngambany no vian'le hoe ratsy ny andro de tsy maintsy nampiana gymnazy anankiray de ny maraina zany any Akatso nefa mitovy any satria tany lalaovantsika izy io desiny. Mpanohana izany fananiraisam-pirenena izany ny Airtel zay efa mpiara-miasa amin'ny fédération malagasy ny taranja volleyball hatramin'izay. Eny afo araiky nefa kazahatyo moa resaka connexion sy communication entre ny fédération entre ny membre ny fédération sy organisateur. Ho maimaim-poana vidimpidiran'ireo mpianatra manditra n'ireo andro ny fanontsanana isam-bondrona ary ivoariary kosa manditra ny dingana famaranana.
Il y a un coup nouvelle des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Longez dans le luxe avec nos canapés de modèle 3-2-1 de matière en cuir et en tissu d'ameublement. Commandez dès maintenant et transformez votre salon en un espace de confort absolu. Zinda, un rêve qui se réalise. BV Mix. Il a tout ce qu'il y a maintenant tout au long de nous. BV Mix et Safdi, ramtad savab sout mat sirs mab bel bel main et nous. Andam denzao, fa outaman et nous. Fer, zinc, calcium et vitamine A avec une bonne dose de rire. Vache qui rit parce que c'est bon de rire. Monto Plus, misem tirun maro azu saftianan. Eh, tunga nita na vovao ta mateza tola. Stava na fa piasa momba ntrano tunga awa. Toini rideau métallique sur mesure. Ari akuna itanao ni groupe électrogène, mana tanjaka tsara, 650 watts kachamni 10. Kwa mana sano izai, itikani, point de vente, ani, mateza tola. Professionnels ou particuliers, découvrez la colle Fédicole SH. Avec la colle Fédicole SH, donnez la solution idéale pour la menuiserie ou collage artisanal. Il vous suffit d'appliquer une petite quantité de colle Fédicole SH ou colle Fédicole SH pour un bois plus solide et plus fiable. Telma est fière d'accompagner l'UPRIM dans l'accomplissement d'une mission commune pour que chaque étudiant malagasse compte. 5 filières au choix. Paramédicaux, droit, gestion et management, commerce et marketing, communication. Investissez dans une valeur sûre. UPRIM, Université privée de Madagascar, vous a présenté le JT.